Anao manilingilina manakorontana ny fanahy ny saina ny fo roanay amin'ny anaran'i Jesosy zany. Tompo zay mety ho karazana tsy fahasalamana, zay mety ho endrika asan'ny maizina, foananay tsy manan-kery tsy manam-pahefana. Tompo malalo miasay ianao, misandrata amin'ny avo indrindra ianao, asehoy ny voninahitrao, manjakay eto ianao fanamasina. Amin'ny anaran'i Jesosy no nambaranay fa tahina ty fotoanandroany ty. Mandresy ny fotoanandroany, tary ny fanamasina ny fotoanandroany, ary hitondranay amin'ny excellence ny fotoanandroany, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tetanana mafy betsika, samy mahazo toerana tompoko. Avy reo arabainga ny akaikinao, miarabanao za grand hoe. Ataovy regniny sao tsy regniny tsara, miarabanao grand e. Ya, tahin'Andriamanitra ny ianao. Dia teneno izy mipetraka ankilana grand anao io e. Dia mitodia kely amin'ny afara, grand ihany hoe tonga aketo. Zay. Tahin'i Jesosy ane ianao e. Ya. Voata manokana antsika androany satria hianatra secret, hianatra zava-panahy, hianatra sy andray révélation avy amin'ny tompo. Somary teneno kely amin'ny akaikinao hoe olona mamokatra ianao. Avy regny tenenina aminazy olona ilaigna anao. Zay zany raha tokony place misy anao io fa tsy le ahilikilikan'olona. Na hoe ataon'olo resabe amin'ny sisiny hinga io tsy ilaigna io. I madama ry tsy silagnany ry. Fa voalohany aloha anao mila lasa olo mamokatra. Faharoa anao mila lasa olo ilaigna. Betsaka ry avagna ny olona amina fiainana tsy tsapany na izy tompony areo ino moa mba ilagna anazy. Izy personnellement mametraka question, ino moa zegny raha mba ilan'olo zahay edy. Raha anao zany zao mba agnontany antsika e, magnambora courage fogna anao fô sady tsentsegninao ihany, ino raha mba ilagna anao io. Tanareo raha ohatra anao zany zao tonga agnatina tokantrano, ohatra hoe lasa mpivady zany ho an'olo mpikamarady taloha, lasa mpivady nareo zao, ino raha ilagnan'ny ramose dia ino raha ilagnan'ny madamo. Tsy ihany tsy lahagny foa, tsy teraka foa, fa misy raha ilagna ananjy amin'ny fiainana. Amen. Mba azo iankinana ve anao zao, ohatran'izao hoe mba misy problème dia anao ve mba mivavahany zany. Misy zao karazana olona amin'ny fiainana na dia efa omegna zao izy ndanareo anao, ohatra hoe saigna mandeha jirama izy ohatra, alaka ohatra mariny atsika, saigna andeha jirama ty rô mba pehevo jirama. Tonga kagny izy agnatsovany anao ino, milatra be akato e. Azareo le izy dia apetrako aminao question, ilaigna ve zay karazan'olo zay. Dia zay zavatra zay mahatonga atsika sahira amin'ny fiainana. Satria anao zany ohatra ny te hiankina amin'olo fogna anao fa tsy mahita an'le fanalahidy mba nokafanao fiainana anao. Zay ny ankamaroan'olo. Ohatra zao mazava be zao zika zay ohatra hoe namenanao facture-ny jirama, ndana paye. Dia ino zany zavatra tokony aterinao akeo, facture paye. Fa tsy zavatra nitranga jiaby takagny ndeha agnantsovanao olo ko. Raha vao andro akato e, mbola tsy voaloha jirama. Tsy toe-tsain'olo andeha lavitra zany e, fa ny toe-tsain'olo andeha lavitra dia mila vonona mahaolana. Anao zany tokony vahaolana amin'ny raha jiaby. Ny olo te hiditra amin'ny monde d'excellence tsy be excuse. Anao zao agnatin'une seule journée impiry m'excuser, tsisy excuse. Ny olo te hiditra agnatin'ny monde d'excellence tsy mahazo marary. Ino aby zegny pasteur, ka anao ko marary ke excellent nino. Ny olo te hiditra agnatin'ny monde d'excellence tsy mahazo maty. Mbola misy ty famatra fa ino airegno mampity vola hoe antsinika ariky. Anao fa tsy mahazo maty kino koa mbola mampimalo anao amin'izay. Tahiny tompo anenareo. Misy karazana esprit zany ravagna mila anagnana izy koa anao te handeha lavitra.
aza variana fotsiny am'le hoe miandry attestation na diplôme fa tokony toetsainao aloha miatteste anao voalohany fa tsy carton mian'olona misy olo zao mian'olo carton na maîtrise fa na ofantragno anazy tsy vaefa le azafady ny fona reto mpikory maîtrise isany misy manana doctorat fa mbola indesiny doctorat ananjy mandeha ongotro jusque niany sady vana danika agnandro kofa magnandro legna aminao ragnandro ko magnora sady mbola piritsina rany protocole mandeha bicyclette ko avec son doctorat amen mbo somary tinino amina akaikinao manjary eritreretigny raha volagny dadapasy zany boe ya tsaroko fogna ny tenin'le mpampianatra anay hoe le diplôme aux juges n'est pas marchandable mais c'est le savoir-faire que vous vendez. C'est un diplôme tsy marchandable ohatrany anao zao tsy haiko ino le zany mba ataontsika hoe mba nenao hoe ataontsika farafara tampony ambonimbony tsy haiko masters amina ino anao ohatra mandehana bazary kely eo ampivarotrena mba am'le mpivarotro garadobo fogna aby tsy magnino manana masters za hoe mila garadobo faefany tsy magnambanimbany zegny zaho za sao de misy valibali tomate aketony any tsy magnambanimbany diplôme anao za fa te ampirisika anao hoe aza mandigny anio aza miandry attestation avy amin'olo fa toetsaigninao tokony miatteste anao voalohany ta iny tompo anenareo zay mba maharegny zegny magnanova amen de donc mazava ho azy agnatiny ko na tianao na tsy tianao mila matoky tegna anao andeha hoaiza moa anao io ito tsisy olo asalo aminao zaly aheriko ndray mandeha managnavagna manjary anao kefa anao tsara nantsoviny mihinagna coca izy mba vinagnantso anao managn'olo tsy haiko karakory anao fa re tsy misalo aminao zany satria tonga eto ambony tany eto samy milomagno samy magnano zegny andehanany kolera le mahay tiatia zany mba torotorony anao ele karanjao tiatia zay anao le mahay miplonge de ozy karanjao miplonge fa tsisy olo tomponantoko amin'ny fiainanao ankoatrany anao ihany sy Andriamanitra zay ihany de manomboka aveza le izy amin'ny fotom-pisainany ianao zany mijoro amin'ny toerana raiky amin'ny quartier misy anareo tsy haiko na mianatra anao tonga tamatavy eto sa fa miasa sa magnakory alevo sary agnaty eritreritry hoe oaiza za ty oaiza za ty aza ankinina amin'olo ohatra anao zao vehivavy nde taoko hoe nisy lehilahy nanambady anao fa mba apetrao fogna question oaiza nare aza varigna ohatra nareo vehivavy zao aza varigna fogna hoe mandigny vola avy agnaty posin-dehilahy fandahana koa mba mitady vola ya izy koa anao mba teo femme de valeur mba mampidy bola fa tsy le 29 anao fa miankany andramosy aiza fogna me vola koe nefa raha tsy volanao aby fandana mba asehoy hoe ity le mbo tegna ninao tova amen donc tsy voararany baiboly ny vehivavy miasa tsy fahotagna ny vehivavy mikarama ya tsy fahavetavetagna agnatren'Andriamanitra ny vehivavy dembaly azo atao tsara zany ka anomboanao nanjy anao izy koa tsisy fogna volan-dramosenao tovy fo ya izy akajiny aminao igny oka maloha antegna fo hiasa izy ty ya ka magnanoatra am'izay de mba zao anao mba mampitombo an'igny ataonao raharaha zany ohatra izy zao nampividy varigony raiky antaovy tapagony de le tapagony mba ampitombo amen nagname izy volam-bazary tsy haiko firy jour firy semaine de mba anjaranao mikalkile anazy avahako ty tapany raiky tia ampitomboky atsika moa problème tsika mihinagna ny tegna haitsika fa mampitombo atsika zéro izy ke raha hieritreritra raha andanegna vola 1 million rapide be fa raha mba hieritreritra raha hidira mbola 1 million izy votsa
vao mahazo 1 million fogna izy. Akelo ako dareo zay. Zaho izy hodigna kely rô vitivity. Agnaty lohany koa fa misy poketra. Tsy haiko ino zay tam vente en ligne zany. Tsy haiko ino zay. Malaky be izy. Fa le raha ahitagna izy io zany antsika ake zany antsika tavela. Zany hoe matetika antsika rapide be raha andany fa long be raha ampiditry. Da le vonona zany fa tsy ahita excellent am'zany mihitsy ianao. Tsy mahita excellence am'zany. Hoe le mivoaka zany mirobaroba be fa le miditra tsisy. Tainy tompo anao. Tainy Jesosy ianao e. Atsika nefa namen'Andriamanitra teny mihitsy am Genesis toko voalohany 2:20 hoe maharoa fara hozy izy. Genèse 1:28. Maharoa fara miabetsaha ary mameno ny tany. Akory reka pasteur ameno tany ampirafy ao. Sagnana akory. Maharoa fara hozy izy miabetsaha ary mameno ny tany. Izy koa mba manana version maromaro amina Baiboly, mba jerevo izy amin'ny version français courant, jerevo izy amin'ny Thompson, jerevo izy amin'ny Louis II, dia mba jerevo koa izy agny amin'ny version anglisy. Fa idikale hoe maharoa fara io amin'ny Baiboly teny anglisy dia hoe mahavokara, na hoe be fruitful, mahavokara. Zany hoe enganeno mba ho hisy vokatra. Fa tsy hoe ametry marobe. Azonareo le izy io masatro Baibolitsika teny gasy tsy mahitsy tsara be fa karaha miolakolaka kely zay. Fa amin'ny Baiboly teny anglisy ary zay mbo tsara mbo anagnan-tegna indrindra anao koa mbola nianatra anao tia mijery dictionnaire raha mivavaka zany anao tokony mba manana dictionnaire biblique. Vidigna mihitsy mba atao étude kely mba hikaroa indrindra nareo pasteur tokony manana an'izany mikaroka an'izany mba mahita hoe raha mamaky teny ianao zany zao io hoe maharoa fara dikalizy dia hoe mahavokara. Ianao zany tokony misy domaine tegna mba mampalaza anao. Tova amen. Misy domaine tegna voafehinao tsara, tsisy olo makitikitika an'igny ka tsy anareo mivady. Tokony misy sehatra mba tegna afantarana anao amin'ny tontolon'ny zao ne ka iranana ne grave amin'ny tontolon'le karan'izao ne izy mamokatra amin'le raha karan'izao ne izy mba azo koragnina agnarany aiza zany zao mba azo koragnina agnaranao. Matetika apetrako question 4 taogna anao zao. Everin'olo sasany tany ty raha andeha agnalavagna somotra fogna dia agnantsovagna fotsy volo. Non, natao amokatra aketo atsika. Natao amokatra anao. Voalohan'izany mila ara-panahy tanteraka anao. Satria tsy misy fahombiazana azo tsapain-tagnana zany raha tsy manana spiritualité ambony anao. Re olo mahomby hitanao ry ano no manjary be, i ranona no manambola, jereo fa io tsy maintsy misy raha ambadiky koa. Raha ara-panahy. Mety tromba nininazy, mety angabe nininazy, mety tsy haiko ino nininazy. Fa anao milaza fa kristianina, i Jesosinao io mila hidiranao lalindalina aiza moa fiarahana aminazy. Amin'ny resaka monde spirituel. Atsika nefa revagna jerevy tsara vao resaka ohatra hoe antsovagna ifadianina zany efa tsy efatsika zany de ametrahan-tagnana ndraika atsika mazoto, iroagny devoly atsika mazoto. Fa hoe ndao mba ifadianina tsy mahavita atsika, ndao mba hagnano marenal tsy mahavita atsika, andao mba amafy amin'ny fanjakan'Andriamanitra tonga dia c'est trop nefa jerevo misy olo mandeha magnatona pomasy asaina moasy mivarina agnaty rano tapakandro. Nareo hitapany vatany igny mivarina agnaty rano manomboka amin'ny 9 mandraigny jusqu'à amin'ny 12 antoandro. Aketsika akeo. Satria magnino misy raha tiany ho azo ambadimbadika ao. Atsika mivavaka asaigny mandeha am-piangonana lahady fa mahita exquise. Reraka zay hono izy. Atsika mivavaka mba tenene mandiana talata Ariva am-piangonana, le temps est mauvais. Izy boka vazaza izy koa fa magnora ngandro. Tainy tompony ianao.
fa ny olo manompo sampy revagna zegny raha volagny sampy io arahany vao miteny sampy tsy mahazo mihinana soa iro ataony fady tsy miditra ambavany na dia fitiavany izy taloha zay vao miteny sampy io tsy hoaninareo zarikô mena io fa tonga dia interdit zarikô mena hatramin'ny taranany soratany mihitsy agnatina boky izy ko mbola zanako na terako ko mbola zafinikalo tsy homagna zenohô tsy mikitikitika an'ity fa anao teo mafy ara-panahy mba ino tamin'ny raha nandraran'Andriamanitra anao ke mba nifadianao tsy natao tsy regny edy le tegna mameky atsika nanomboka tamin'ny andro ny Eva raha jiaby takeo nivalam-paranjare daholo fa misy voankazo araiky voarara igny nampiasy lohany isaky mihodigna ambany tragno Eva asimboy hena karabagnany amaro andra manjary ny dinigny takeo isaky mihodigna ambany tragno asimboy hena karabagnany le andraragna igny fo mampangadary atsika tsy haiko raha tadidinao ifagnoaragna kely volamiko ray mandeha hoe nisy mpivady multimilliardaire nitarimy 4 mi dia ry 4 mi reo fahasainjareo mafatokotany magnadidy zavatra keo dia nefa ranonjareo tapa-kevitra hoe andao miantsika andreto 4 mi reto ty fanagnatsika ty dia tsika ifindra tanagnatsika raiky ary ndraiky fa aloha ary koa izy ramoseny alohan'ny agnomezana anazy anjareo asivagna karazana défi kely dia nitestegna hoe zay dia hagnandro vacances nefa zareo zay nefa tegna hoe agnomeny le tragno dia mba akeo maloha nareo mba mikarakara tanàgna ty io piscine reto mobily to carte fangalagna vola amin'ny banky ambadika akato zay nohona io fandriagna azonareo ampiasaigny daholo raha jiaby akato zegny raha tianareo hoano izy koa mila volanareo io mbola misy vola fa ity ndraiky misy carton tsy azo sokafy zay zany agnaran'ny carton igny tsy azo sokafy ozy madame ko mbola mikasikasika an'iny no bongo tagnako jiaby roa ny fantafanta mihitsy ty bavy ko mbola ikitikitiky raha ary anao raha mose mba fa fotsy migny ro voloko togno fa tsara nisy raha magnanjainy fa dia mahazo matoky anare dia ro araiky ro fotsy volo araiky bagna amin'ny sisiny folo matoe dia ino zavatra nisy lasa zany zare dia nandeha vao tsy tonga lavitra dia fa ino ny koragninjare roa mbo ino mira agnatin'ny carton mba levolevonogno zany tsy mba hoe mbo karakory mandro agnaty piscine na hoe mbo andako koa tsika mbo aboaka atsika vola jiaby agnaty carton vo atsipitsipotsika ambony fandriagna ke raha tsara natsipitsipo igny mbo atsipitsipy na mba nagnino hoe ndatsika ihinagna ataotsika faran'izay voky atsika niany ela loatra nampa 4 mitsika zay tsy niasan'ny lohanjareo igny fa taizarandrejare mbo ino eky raha agnatin'ny carton dia namaly moramora mokra amizay sarozy io dia fa afasily agnanaovanjare ninanjeo na fodiny manao tonga dia izy nifody koa zany litajare koa asiny loatra agnatiny ity dia nafody dia ao zay ty bavy fangalakiso ko fa risidrisiko viavy re raha fa tsy hainao fagnanova angalalikiso vokidriky vo nisokatro ny raha io voalavo le rapide be regny tagnatiny tao nifagnenjegna raiky tokotany io fa tsy azo niverigna tampoko amizay izy mivady zany mba hijery hoe nagnanakory akato zany nisy raha digno zanao tsy efa carton iny bolegny azonareo le toetsaina karakaran'izay zany mahatonga atsika tsy mandroso tsy miova tsy mba managna an'izay toetsaina mahatoky zay tsika rehefa sain'olo magnano raha tsy managna an'izany atsika efa zatra iambenan'olo fogna vao mavita raha betabe zao ny toetsainy sasany ohatra hoe fokotanin-jare managna borety dia omeny agnarana hoe borety mipokotany atao ino tsy ankitsitsy mitondra ananjy zay le toetsainy dia raha vao misy mivolagna tao koa ny borety mipokotany nefa fokotanin-jovy fokotaninao fo
Zay esprit zay raha mbola tsy mipetraka tsara agnatina vahoaka tsiraikiraiky na mba misy fivavahana be karakory eo tsisy vokatra. Tsisy vokatra satria miainga avy amina toe-tsaigna tompoko ny fivoarana, ny fahombiazana sy ny fahavokara. Indrindra mba tonga ho lasa spirituel. Ataovy amen. Mila ara-panano. Tsy misy succès tsy avec spiritualité zany. Magnontanianao regny mpagnano moringy be matanjaka rehefa misy raha dolaviny regny. Tsy tournenao. Tsy maintsy misy raha tadiagna amin'ny tagnany aketo. Tsy maintsy misy fatoran-draha amin'ny ceinture-nazy eto. Tsy maintsy misy ao. Ka anao milaza fa mivavaka baiboly fogna mbo anagnanao. Zary koa mbo managna an'io e. Volaniko anao tamin'ny talata misy mpimoasy mampiasa baiboly. Taony aloha io. Sodoka daholo olo jiaby. Magnanio donc nefa tsara hitany nagnani aby. Izy fogna mandiky ziro donc magnanio e. Iatokisany. Eo mba ilagna antegna ampy fandresaka amin'ny Andriamanitra io, ampy vavaka, ampy fankatoavana, ampy fiondrehana, ampy ategna managna fotoana anao tegna mba ionanao amin'Andriamanitra. Karaha ataonao ke zao, tonga eto anao mivavaka, natokanao eto ny fotoananao ionanao amin'Andriamanitra. Tainy Jesosy anenao, niara-pananao. Dia avy eo ny saina. Saina. Io agnisan'ny problemtsika io e. Satria ndraindray tady ho adingonao fa io fisainanao io no mamoaka hevitra. Ndraindray nefa anao variagna amin'ny blague, variagna mijery TikTok. Mba imagine zany raha vagnitika anao andro raika fogna, ko 200 mety efampy. Fa vola niditra tagnaty posinao tsy ampy 200 aby. Donc inona mba tokony idominenao fotoagnanao manomboka zao? Fisaintsainana. Fisaintsainana. Avakao mamoaka hevitry. Ary mazava ho azy ny olo tsy ampy hevitry tsy mandeha lavitry. Anao zany namba karakory anao ko tsy ampy hevitry tsy mandeha lavitry. Karaha ataontsika zany zao karaha ataonay leader zao. Ny leader tompoko dia mila olo ampy hevitry. Satria anao en tant que leader anao mitarika olo aloha koa. Tsy hoe nareo tsy managna hevitry fa zay le natao hitarika zany natao hitondra dia mila ampy idée. Ary mila managna raisonnement ihany koa. Tainy tompony anao. Mila managna hevitry. Satria anao raha vao tsisy hevitry alao agnaty eritreritry zany hoe ndeha hamokatra zany. Tainy tomponao. Satria amin'ny fotoagna anao misy hevitra aminao kao dia igny hevitra igny manosika anao hivoatra. Lasa mivoatra anao. Fa tsy hoe mijanona amin'ilay zavatra nazatranao andavanandro. Ny hevitra manosika olo raiky hivoatra. Satria manomboka tonga agnaty sainanao koa mba mboarika randrignanato. Dia manomboka mandeha coiffure anao. Elanjegny anao mividy paigny mafana. Ya paigny vy. Voilà. Misy raha manosika anao mba hivoatra. Ya. Jerefa amin'ny fotoana anao manomboka managna hevitra mitombo tsikelikely na ny fomba na ny refinao na ny fomba fijerinao. Ya. Tsy hanagna hevitra nefa anao izy koa olo bala ho azy fotandregnesanao sanandro. Mila manakaiky olo managna hevitra anao zay vao mitombo ny hevitra. Aiza nefa ny hevitra tsara indrindra agnaty boky. Olo ko tsy tia mamaky boky zany revagna matetiky tsy dia ampy hevitra. Sasa mbo tia agnontany anao, mbo tia mamaky boky anao. Tainy Jesosy anao re. Hitanao io akanjo ataonao io. Samy mba mijery kely ny akanjo ataony. Hevitrin'olo izy ke. Anao zany zao magnatao hevitrin'olo. Dia mba hevitrinao ndraiky mba ataon'olo iny. Mba valia moramora agnaty eritreritry. Mba ilain'olo ve hevitrinao. Zay le esprit d'excellence volaniko anao. Tsy mipetrapetraka zany anao fa mandinika tsara. Za matetiky tafiteny an'izany amin'olo fô. Ndray mandeha nisy olo tantarako an'izany dia gaga. Hitanao za zaho tsy haiko fa za ohatra zao mikoragna aminao keto
fa za tsy aketo zay. Ndio lasa misy raha maro be agnaty saingo koa, ngano andri miala vaketo sa manao. Dia indray nan'olo mikoragna aminara sahiragna hely hoe zany ireo miresaka aminao fa karaha tsy valianao e. Ty za amin'io fa mitritry raha hafa. Anao mety mitritry sakafo, za mitritry marché. Anao mitritry zao fa mila managna an'izay fomba fijery zay zany anao, tsy varigna amina raha tokana fa vonona hikaroka lalandava hoe agnino za avy eo, agnanakory za maray. Tsarovo igny lesona nameko atsika igny. Isy manam-pahaizana ao nampianatra anay dia hoe raha mbola latsaky ny 520 ny fidiram-bola ny source de revenu, aza mbola bezesta hoe efa dembala za ty. Enjana zany fomba fijery zany e. Raha mbola latsaky ny 25, neninao zao mba 24. Tsy mora zany e. Ary nazavaiko atsika ho an'izay mba teto hoe ndanao za rehefa mba misy zavatra miseho a dia misy rao plan bariglekely rehefa misy zavatra miseho passé ohatra hoe nandalo ohatra zao ny Covid-19. Maheno tsara nareo jiaby a? Nandalo Covid-19, ny fody daholo raha jiaby tamizigny. Nahidy daholo hatramina transport nihidy, tsy haiko ino daholo nihidy, fa ny raha tsy nihidy dia ny hôpitaly, ny pharmacie, dia avakeo ny tsena fividianan'olo sakafo, varotro, reo zavatra reo tsy nihidy. Dia donc zany a, atsika zanak'olombelona indrindra karaha ataontsika zao mipetraka eto Tamatavy eto, tadio fa zany Tomasina zany dia nomenjare agnarana hoe capital économique. Eto zany miainga raha jiaby raha mbola resaka économie eto. Ary lazainy koa hoe deuxième grande ville izy koa mbola Madagasikara, atsika aketo faharoy. Amen. Dia anao zany mipetraka amina tanàna karan'izay, taovy amen koa zay. Magnino aketo anao? Mba agnontany kely olo akaikinao io, magnino Tamatavy eto hoe? Magnino Tomasina eto? Ndraikindraiky atsika io moaizan'olo avy ambany volo, iveriny mba mafoaka anao mipetraka aketo. Nefa mbola ratsiratsy. Tainy Jesosy aneny fiainanao e. Agnanovako an'izany fampianarana zany dia mba anokatra kely ny fisainanao manomboka androany, tsy tokony hipetrapetraka tsony ianao. Za revagna dia tegna mamporisika atsika mihitsy, izy ka mba misy raha proposen'olo anao, ataovy jamais le miteny tsy haiko. Fa mangatà fotoana kely andiniagna, dia en même temps anao magnontany olo mahay izy io. Amen. Satria imbeda be anao nefa mety nagnateran'Andriamanitra fahasoavana, fa anao tsy mety tonga saina mihitsy hoe ity le opportunité. Efa imbeda be anao mety efa miproposen'olo zavatra maventy, fa anao tsy mety tonga saina mihitsy hoe zao le fotoana. Ka magnatoro anao Andriamanitra amin'ity volan'ny fitahiana ty, fotoana hitahigna fiainanao zao. Amen. Amen na? Raha vao anao zany revagna lehilahy na vehivavy misaigna, tsy maintsy lasa lavitra anao. Fa ndraikindraiky atsika amin'ilay teny tanora hoe midodiky, variagna. Za moa dia mandrara mihitsy an'ilay hoe joyeux anniversaire. Anao izy koa fa nahazo azo taogno azy dia miorakoroka loatra amizigny, fa ndraiky izy io magnala baraka. Jerevanao taogno ary mibangana be. Dia question mipetraka fiainana mba manakory. Io olo iny hoe mandinika, mety zanja rehetra amin'ny fotsy volonao, taognonao, ary inga i madamo io. Atsika nefa tiatsika ilay mankalaza hoe joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Falifaly mihitsy atsika manontognona an'igny. Fa raha 30 taogno ary anao, 30 taogno namokatra ve? 30 taogno ilaigny ve? Valio moramora zany dia anjaranao miezaka mba mamoaka fanamby. 40 taogno anao zao, 40 taogno mamokatra ve? 40 taogno ilaigny ve? Izy ovidolo olo mila anao.
Le diplôme n'est pas marchandable. Mais c'est le savoir-faire que vous vendez. Donc, il wat doano yu miasa be yu. Zevo maita vukat. Tain tumpone no. Tain Jesus no. Tain Andremanti no. Vulang mora-mora menula ke no evtra we zawanga vola. Say. Ano ko si evtra si tonga zani. Vunumalia misranga pangano grid de protection zen kurang atamna. Duza tamnazi ano uza fasenul mga niya sa diabi. Fazi uza sene tots keli. Raza uza tamplas no. Tung de amwar ng diabi. Obligé si menci vide vaki. Sa ti uza tamnazi vola vangat pusnul zen ato zen raivan fichim voka fatan. Ti uza manengat dolul mandem la lagi. Fatri moise nos de mamoko dimiriv. Yeah. Karato na manga ire ula mis manga nefa masake. Si latsake ko tsikutu. Yeah. Di ansara nosa nya mbaban nga evt amp vokara vangat pusnolu la sa volam no. Inor ze evtazi. Zera milambo jiriva. Ravo mananga evta no, tsmen stafitra men tsunawe excellence sa fongano. Tinul mananga evtra aloha fongizi. Aloha mananga zavatra fongizi ngatlone ko. Mananga zavatra to fongizi ngatlone ko. Arzan plus tukun mishanozan. Avieza ni voanzan fisainan. Amen. Evtra matunga no miavak. Evtra mampvot. Amen na. Zeliz. Ang fotoana no zany manana plein idée agnatinao koa sarotra amin'olo mandravano. Ya. Ravanao manana hevitra. Azon'olo angalariny bafilanao. Angalariny kameranao. Azony angalariny pino ampiangonanao. Fa ravanao nameny tombo fahasoavagna misy hevitra anao tsy rafa zany. Satria nazy zao le hevitra anagnany dia igny mangalatra le amin'olo. Zany limba aminazy koa e. Misy vorogna atao hoe koko zay agnarany. Madagasikara aketo mety tsisy fô. Io koko io io tsy mba magnamboatra ankany zay. Kofa angatody izy mijery ankanina vorogno le mangatody regny. Alany akao neny vorogno dia nenanjy apetrany akeo. Dia lasa izy mipa. Ang izy dia fa iambenany mihitsy hoe io fa nidoko akeo. Fa tapantany lera ialany izy ke dia mba tonga koa izy mamana koa. Mamana. Dia jusqu'à tout du fouille. Dia ino izy nareo na mba misy bimy zany naky kokoa io ao. Alainjare ndraiky zare samy zare ndraiky mifagnary ndraiky atao zegny ialagna akeo. Satria mahataro sao dia tsy azo sakafo. Dia jusqu'izy raiky fogna tavela akeo. Nareo amizany le toetsaina sady ratsy fagnahy no tsy haiko ino loatra reny agnatin'izany reto izy tsy magnamboatra ankany fankanin'olo antodin'ny vorongon'olo ariany hoaniny fa nenanjy adokony akeo. Foy amizay koa izy ohatra hoe efatra zareo tsy maintsy raiky fogna tavela akeo. Samy fagniliky mba hagnano zegny fatesaka. Misy zany revagna namba agnatina sampagna. Ohatra hoe sampagna zao mifagnapotiky samby ake ndraiky. Zegny mila atao délivrance matanjatanjaka igny. Atao matanjatanjaka. Zegny zao igny. Hitanao atsika mila azy mafoaka io ane. Tsy anao mafoaka koa no mahatonga Andriamanitry miasy phrase te hiasy. Fa zay toetsaigna zay mbola koko daholo. Ka mba tandrevena anao matetika ataon'olo koko io azo mamaly. Mais oui. Misy amintsika afaka magnano raha tsy haintsika aby atsika ne. Agnarana vorogno izy.
vorogno ratsy totro be zay izy koa fa ntatareko anao teo igny ataonao kokoa nefa anao dia oui tinena aminay kaiky anao ringana ny oloko tahin'Andriamanitra ny anao tahin' Jesosy ianao tsy azo ravagna ravagna ny olona amin'ny fahalalana ary eo ilatsika fagnampian'Andriamanitra amin'ny alalana vavaka. Misy olona hoe mavita mamaky boky fa ny boky tompoko tsy voatery hagnampy anao amina spiritualité fa ny fagnataonanao toerana misy fanamasina mahatonga ny vakibokinao sy ny expérience-nao lasa azo tsapain-tany. Raha tsy namomba tambony rano ny fanan'Andriamanitra tsisy raha nitranga teto ambony tany dia ndananao magnatona toerana fantanao fa misy fanamasina. Agnisan'izany amin'ny Ziona eto asa mba tapaka mitsy izy ka mbola azonao ataoka nisy fotoagna kely ianao mba miazaka zany dia ho agny amin'ny Ziona za mivavaka za ametraka fiainako ampelatanan'Andriamanitra ary tsy vitan'igny ianao mahazo révélation dia i révélation azonao io lasa fanahy ao anatinao lasa fiainana amin'ny ara-pananao. Ataovy amen, ataovy amen. Ao amin'ny Salamo 16:7 Salamo 16:7 ozy hoe isaoragna ny Jehovah zay manome sainahy. Salamo 16:7 isaoragna ny Jehovah zay manome sainahy. Amin'ny Bible King James manome hevitra, manome idée. Ao amin'Andriamanitra zany revagna misy an'izio dia mba manokana matetiky mivavaka. Mivavaka, ny vavaka tsy voatery atao lava be fa rehefa regninao anao hoe mba tokony nivavaka dia mivavaha. Jesosy efa vavaka dizika zegny mba mila torohevitra avy aminao za amin'ny raha andeha ataoko ty mangataka aminao za fanamasina mba toroho zaho ino raha tokony andeha ataoko amaray fa vavaka Jesosy. Amin'ny fotoana igny Andriamanitra magnomenao hevitra tsy ampoipoizinao magnetsika zavatra quelque part. Andriamanitra mety amin'ny alalana appel ataon'olo aminao eo, mety amin'ny alalana anao nandeha igny dia nifanena tamin'ny activité maventy aveza secret vavaka mivavaha zay fomba fivavaka mahazatra anao tsy magnino fa misy revagna vavaka zay tena efficace dia ny vavaka Eli. Ino hoe nahazo faminaniana Eli fa andeha andatsaka ranonorana ambony tany hono Jehovah Andriamanitra. Eli koa amin'ny mpaminany ivolagnan'Andriamanitra mivantana fa tsy ampy nilatsany ranonorana tamin'ny tany ny profesia sy zay mety ho fahalalagna nananany Eli fa nivavaka Eli revana nandongalitra karaha ty. Jerevo tsara nandongalitra karaha ty Eli dia nalainy Eli hono iny nivajina azy nataony tagnelanela ny lohalitry nazy reto nagnano karaha zao ty. Mety teny ndraiky koa anao hoe tsy lasa silamo ndraika paster sy lasa ino ndraika anao koa nagnany zay le problème ne rehefa mba atoro secret ho an'ny olona raha vao zavatra tsy mahazatra anazy dia veriny fa vilagna fo fa ndana mba magnanova karazana vavaka ne efa tegna hitanao anao hoe tsy hitanao ntsony zay natao tapidalaka lenao tsy hitanao ntsony hoe oaizy anao agnatsimo anao sa agnavaratra ataovagna igny vavakely igny nataon'ny Eli zay karazana vavaka zay revana nilatsaka ny ranonorana nefa efa tagnatin'ny 3 taogna sy tapany tsisy ranonorana nilatsaka. Noviagna anao mba nanagna vola be maventiventy farany, noviagna anao nikirakira farany atomboy manomboka andro ny Ariva mba mianara magnano ny vavaka Eli. Ataovy zany tena hoe amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ivavaka hoe za Jesosy nampianaran'ny babanay za tony niany. Za tsy magnatoro anao raha ratsy zay tainy tompany ianao ary azadigny fa ny voninahitry ny fiainanao dia mifamatotra amin'izay hevitra anagnanao. Zay ny gloire de l'homme dia miankina amin'ny hevitra anagnana. Matoa ny tokantrano anankiray mamiratra misy hevitra nampamiratra tao. Matoa fiainan'olo anankiray miavaka misy hevitra nampiavaka tao. Matoa fiainan'olo anankiray misy raha azo tsapain-tanana misy hevitra na tonga zavatra azo tsapain-tanana tao.
ny voninahitry ny fiainanao dia mifamatotra amin'ny hevitra izay anagnanao. Dia avy eo le resantsika hoe vata. Vata. Io vatantsika koa revagna matetika mibloqué atsika satria tsy voakarakara atsika. Io no fitahina voalohany nomen'Andriamanitra ny olombelona io vatana io. Mbola tsy nanana tragno anao fa nisy vata. Mbola tsy nanana vady anao fa nisy vata. Mbola tsy nanana moto anao fa nisy vata. Mbola tsy nanana fiara anao fa nisy vata. Apetraka atsika ny fanontaniana, mba voakarakaranao ve vatagnanao? Mba voakarakara ve? Somary nagnameme mafy hely zay tamin'ny talata hoe izy koa raha tavela andragno zay izy tokony tsy regny fofony. Raha miaraka aminao. Eritrereto a, vao hoe nisy valavo fogna maty agnaty plafond, misy mandrava plafond mihitsy olo. Mba angalagny valavo maty satria magnino membo. Fo za tamin'ny talata ivalikeliky nanjy membo io alefa fogna wira fo. Ta iny tompany ianao e. Sa izovy ty raha mantsika aketo. Mba mitodiky kely amin'ny akaikinao ary. Mba mandiniariko hoe raha mba mantsinkoditry. Raha tsy be moko fivolagnana ananjany mantsin-keliky. Mahamengamengatra ny riavagna ary izy tsy mety afaka tselatsela. Koatra niditra agnaty sambran'olo ko misy fofon-kely. Ka mbola leralera raiky fo itsy afaka e. Ary izy igny nefa adignin'le olona fa atmosphère de pauvreté. Pauvreté ino? Pauvreté physique. Misy an'izay attaque zay mahazo fiainan'olo. Zay mahatonga olonareo tsy ahoana mantsimbava be, tsy hainao mborosonify fa mantsimbava. Na andriziky ny sokatra vavany fa midoko ankilany akenao. Mbola hafahafa maregny olo nangetotro. Ah oui? Misy olo rehefa misy lagigny raha magnanjany amin'ny fiainany. Ta iny tompony ianao. Ta iny Jesosy ianao. Dia igny koa le natonga namba nagnatoro atsika koa hoe mba misy fotoana zany ndana mividy rano coco. Nareo rano coco io. Izy koa tsisy andakoronao dia mandeha na bazary mividy. Ya. Dia ailagno agnatina kopy. Ny rano coco tompoko dia misy signification spirituelle. Ahoana moa tonga an'igny ndraiky lasa misy rano ndraiky ambony any. Dia ave mamy. Malevolevono ange zany fa zay le lazain'jareo hoe agnambo mahazo rano. Dia jereo amizay aveo a fa ndraindray izy io amoron-dranomasiny. Ambolegna amoron-dranomasiny coco. Fa ny voana coco na amoron-dranomasiny tsy masiny fa mamy. Zareo zany tsy voaovaova na toerana zany le fahasoavana ao anatinao. Naiza tany andehananao mahomby fogna anao agny. Ny coco matetika ambony tanety be fa maniry fo. Amoron-dranomasiny maniry fo. Amin'ny toerana bebe vato maniry fogna ny coco. Izay zavatra zay no hitondranao anazy. Alainao le rano coco dia tonononao amin'ny anaran'i Jesosy. Ny coco na dia agny ambony aram-bato ara maniry fogna sady magnisy voany. Ny coco na dia agny ambony ranomasina ara mamy fogna ny voany. Amen. Dia igny amizay androanao. Taonao amin'ny anaran'i Jesosy. Ta iny tompony ianao. Lazay fa secte ndraiky koa zika zegny dia azy magnano. Coco anao nividy ananjy. Tsara ndesigny tandragno be njova zigny. Dia ohatran'izany koa misy fotoanao maka tintely. Zareo antely io. Malaka anao tintely, malaka anao ronono agnaty baiboly daholo zany. Oenty koa any amin'ny tany tondra ronono sy tantely anao izy. Alainao ny ronono, alainao ny tintely. Dia zay zavatra mba fantanao makasika ronono, tonononao amina vavaka. Zavatra tsara fantanao makasika tintely, tongononao amina vavaka. Hoe amin'ny anaran'i Jesosy mamy ane ny fiainako, karan'izay nihony ane zaho. Zegny raha mba fantanao jiaby. Ataonao karaha zay. Amen. Dia indrindrandrindra rehefa fantanao ohatra hoe ohatranao zao teraka mois de mars fa misy jour koa izy igny. Samba fa tadidinao ve hoe jour inona ianao zao.
Ny zoro presque isan-kerinandro miverimberiny. Ny anniversaire anao ihany no isan-taona. Fa ny andro naterahana isan-kerinandro. Tain'ny tompony anao. Tsara ho fantanao zany tsy haiko mba fantanao ve zao andro ino anao teraka. Raha tegna mahay magnararoatra anao amin'igny fotoagna tokony hitahignanao. Dia izay koa nefa ny mahagravy anazy raha vao tsy manana fatakarana le olona dia igny andro naterahana igny matetika navitan'olo mamosavy, mandefa karazana ozo, mandefa karazana blocage, mandefa karazana sakatsakana isan-karazany. Dia atsika kristianina mila mba tonga saina, raha sendra hoe teraka andro latsinainy ianao magnanova vavaka miavaka mihitsy latsinainy, magnanova pause miavaka mihitsy latsinainy, magnanova fanompona miavaka mihitsy alatsinainy. Talatany ianao, larobiny ianao sa iny ianao mba jerevo zay zavatra. Tsy fahotagna zany riavana, fa fatakarana. Satria ao amin'ny monde spirituel riavana dia zava-miafina. Ary efa nisoratan'ny Baiboly zany hoe voninahitr'Andriamanitra ny manafy ny zavatra, fa voninahitry ny mpanjaka ny mamanta zavatra. Anjarantsika zany mamantatra inona ny tokony atao. Mamaky Baiboly ianao mamantatra inona ny antony ity. Amen. Mba tadio zany isan-kerinandro manova vavaka manokana. Azonao atao tsara amin'igny miantso fitahina satria andro nataon'Andriamanitra ny tahignanao igny. Andro isokafany lanitra io anao igny. Andro nataony sehonao teto ambony tany igny. Tokony ataonao andro miavaka. Dana mba samy mba mamantatra. Raha tsy hainao dia magnontany olo mba manana telefone regny. Azo atao recherche amina Google. Tsy haiko firy 9 janvier sa février sa mai sa décembre sa firy. Jereva amin'ny Google fa tonga dia avoakany akao hoe alarobia. Tain'i Jesosy ianao. Dia igny zany ianao mba mivavaka. Hitanareo, i olo tsy mivavaka reo dila mafantadraha. Fa tsika mivavaka Matthieu, Marc, Luc, John raha mba hetsika. Ya, dia ipetera tagnaty sambo kely. Eran'izay fô. Fa tsara mba niasantsika aloha aby hoe i andro ino anao teraka. Tain'ny tompony zasy ianao, tain'Andriamanitra ianao, ivatanao io, ivatagnanao io, mila vitanao mikarakara an'io. Tandremo sao dia reraka lava vata, tandremo sao dia mihinana sakafo tsy tokony hohanigny vatagna io, tandremo sao dia magnano zavatra mampaharary anazy vatagna io. Araka le nivolaniko tako hoe tsy mahazo marary sady tsy mahazo maty. Zany ianao zany volagno anjany mihitsy, za hoe tsy mahazo marary, za tsy mahazo maty. Misy vignitra ndraiky rao magnirika raha magnanjay. Ataovy le mifamadika amin'izay ariky. Tain'ny tompo ianao, tain'i Jesosy ianao hoe amaranako anazy revana mila discipliné. Mila mbo discipliné. Amenara zany mba mipetraka ao ambany fitariany, ao ambany fifehezany. Tsy haiko mety fitsipika io. Mba magnaraka discipline. Mba manaiky ianao zany hoe za agnara-dalàna. Dia mba asivo discipline zavatra tonon'ny vavanao. Aza miteniteny foana. Tsy rehefa te hiteny dia miteny. Rehefa te hifosafosa olona dia mifosa. Misy olona iry avana tsy azo fosaina fa miteraka loza. Misy zavatra efa nisy zany nisy madama anankiray izy io olo efa mpanompo sampy be, nandeha nagnamboatra angofo tamina toerana tamina salon de beauté regny. Kay agnaty poketra anazy ao misy boa. Boa zany biby lava be efa tiary. Sitrika tagnaty saka atao mivalongalogno tao. Dia ny interdit ny raha iny nefa tsy azo mioraka. Dia le tovolahy nagnamboatra raha takeo niasa tamin'io salon de beauté io, voranao ka poketra dia wah! Dia lasa adala. Azonareo? Misy raha zany amin'ny monde spirituel tsy magneky vavabenao io. Anontany Zakaria, baban'ny John. Azonareo izy? Anontany Zakaria. Zakaria vao nahita anjely sekiro, ino malikely? Pero lasa mona. Azonao izy? Mba fehezigna kely vava io. Tsy raha jiaby ampidirigna amizio.
tsy raha jiaby tenenina izy io. Dia avy eo maso, masivy disiplinina ny masonao. Tsy raha jiaby hitanao miailagna io dia agny daholo raha jiaby, satria zay zavatra ampatalovinao amin'ny masonao io na tianao na tsy tianao tsy maintsy kapiteny sainao ary alefana agny amin'ny fagnahinao. Anare tia raha aby re, ino raha fizananao isaka andro aly? Nefa anao tia aminany tia hita fahitana, tain'i Jesosy anenao disiplinina amina sofy. Misy koa zany revana karazana olona tsy tokony ho henonao tsony. Mandana mba fantaro zay karazan'olo zay, satria misy olo tsy tonga aminao koa tsy andeha agnankivokivy anao fô. Zay olo zay dia efa tsy tokony hitandregnesanao tsony e. Anao milaza andeha agnamboatra tragno, mbola tsy amitaonanao io tsy angeho, sady ataony tsy agny anao. Tsy amitaonanao io izy, akajima aloha volanao. Toeriny fogna zay raha tsaratsara jiaby ataonao, zay karazan'olo zay tsy tokony ho fréquentenao. Fa te hisintona anao hiemotra. Tsy tiany mahita anareo mahazo 4x4 reo. Halany mahita anao vita tragno. Halany maregny anao hividy moto. Ozy posy maro be tamatavaka eto vidy moto tia dia amin'olo. Tsy tianao miara mandeha tongotra aminazy fô. Asivy disiplinina koa ny sofiny. Raha vao zavatra fantanao fa tsy mampandroso anao, aza tandrignesa. Raha vao zavatra tsy hitondra ninina ho anao, aza tandrignesa. O may ndraiky aloha mba misy zavatra mety mba mampifaly. Na zay pasteur eto misy fotoagna mba mijery raha mampimoy. Dia mba vagnitikitika hely anao tsy raha alleluia fô. Mba mizaha bôligny fataoko karaha io. Mijery match. Mba mioraka za miaraka amin'ny zanako reo. Tsy ampoizinao i dadapasy aby za amin'igny fotoagna. Satria ilain'ny fiainanao zany. Fa asivo fitsipiky, asivo disipline ny fiainanao. Ohatra zao mba mametraka hoe za isaky ny azoma tsy maintsy fadianina. Ho avy zao maregny io. Za isaky ny alatsinainy tsy maintsy mamonjy maraim-baovao. Za isaky ny talata sy alakamisy tsy maintsy tonga mivavaka. Za isaky ny alady maraina tsy maintsy mandeha amin'ny Ziona. Apetrakanao karaha zay zany programme, ataonao fitsipiky. Zay zavatra ametrahanao fitsipiky amin'ny fiainanao tsy maintsy ahitanao résultat maventy. Fa matoa io zay tsisy résultat maventy, tsisy disciplinenao. Ny toerana misy discipline tsy maintsy misy résultat. Tain'ny tompo anenao. Ka ny esprit d'excellence, soyez discipliné. Jereva nge ohatra anao zao mety misy fotoana mety voasava ny visite technique ny fiaranao. Dia jereva nge le fiaranao tsisy frein. Dia ny ankamaroantsika miteny hoe miozatra visite technique. Tsy miozatra visite technique fa ny ankamaroana loza mitranga amin'ireny hoe accident zao hoe zany hoany zao hoe ny ankamaroana izy regny tompoko dia vokatry ny fiara na ratsy pneu na ratsy frein. Zareo izy. Ka raha vao tsisy discipline dia hitombo fogna ny loza. Ohatra mandeha fogna an'izao, mandeha fogna ry hitombo fogna ny loza. Jereva zao firifirin'olona ohatra hoe miditra any amin'ny fokotany. Tsy te hisoratra any amin'ny président fokotany. Tsy te ho discipliné. Zareo dia mitombo ny mpangalatra. Tombo ny vakitrano satria tsisy discipline. Fa raha vao manomboka asigna discipline io, za milaza aminao fa mahita vokatra. Asio fotsiny ange hoe fisavagna karapanondro isaky quartier. Milefa agnaty ala daholo le tsisy jiaby. Mba ataovan'izany moa. Ohatra atao tampotampoka misy fisavagna karapanondro ny quartier raiky. Fa za milaza aminao fa mialamiala patsy moramora reo. Tampotampoigny. Tain'i Jesosy ianao. Asigna discipline amin'ny fiainana andavanandro zao zay, fa agnaty tokantragnonao koa. Atsika zao raha mba agnontany ino mba discipline mifehy tokantragnonareo? Mba ino? Mba isaky nino dia magnino? Sao dia le isaky maty-jiro fô. Fa mba asivy discipline, tenenina akaikinao ino mba discipline andragnonareo e? Fa raha manomboka asinareo discipline io, hisy vokatra.
zay mivatsy mo nanomboka manametraka discipline tamin'ny zanakanay hoe anareo manomboka zao manova boatin-drakitra mba mahazo goûter igny dia tsy hohanina daholo fa mba mianatra mitsitsy discipline zao zay manomboka amin'ny zavatra kely ohatra manana tanjony ianao ahegna kely ny dépense dia igny dépense na egna igny mba tokony hita keo fa tsy hoe dépense ny egny vokatra tsisy tainy tompony ianao tainy Jesosy eny ianao mba agnontany kely olona marinanao re ino mba voarainao ny any Ariva hoe hitanareo ho anareo jiaby zay mbola ndetako hoe tsy mbola tafiditra tamin'igny Zoom tamin'ny farany teo igny ty zany tegna offre ho an'ny rehetrarehetra tsy akanavaka ho anao zay mba te hiditra am'le izy natao gratuit le izy misy fotoagna zany atsika anao Zoom gratuit ho publieko moa le izy tsy ho ela dia mba samy daholo mba mampiditra WhatsApp zay mbola tsy managna WhatsApp agnaty telefôna asivy WhatsApp dia ndana amin'ny télécharge application Zoom mba ampianaragna mba mitombotombo rify koa boka anao fa tsy raha Facebook fo ho avy tetekezy io vatsika raha hafa ndraiky dia mba samy mba miditra akagny amen na amizay tsika zany tsy voatery mivory aketo fa agny agnaty Zoom agny atsika afaka tegna mivelatra tsara amina question réponse sy ny sisa dia mba mitombo kokoa zany tsika agnatin'izay dia hoisy filazagna ho ataoko tsy ho ela zany makasika an'izay dia samy mba malaka an'le application daholo dia maka an'le code hoisy code zany zareko gratuit dia zegny rehetrarehetra te hiditra zany miditra agnatin'le Zoom gratuit amen tsy ho ela tsika anao an'izay fa miandry an'le affichage mivoaka fotsiny za dia mijeriva agny amin'ny page Facebook tsika agny anao dia afaka mba miditra satria za mba tegna mba te hitondra anao agny amin'ny toeragna avo mba tiako anao mba tenao lasa lehilahy sy vehivavy mahery fa tsy le hoe mitady paster lava mitady mon père mitady mpametra tagnana mitady mpandroka devoly fa enao mihitsy ny lasa tahorany devoly anao mihitsy lasa modely agnatin'ny famillenareo vao magnontany lehilahy aminareo dia anao ny modely vao magnontany vehivavy aminareo dia anao ny modely raha karahan'izany raha mba tiako ho hita amintsika rehetrarehetra reo ivavaka tsika hisaotra ny tompo raha eo misaotra anao zahay ny amin'ny fotoana teto androany mankasitraka anao zay fanamasina satria nampianarinao zava-panahy natoronao nay ny esprit d'excellence nampafantarinao nay teto androany lalagna tokony voahana avy ao amin'ny tsy misy makany amin'ny misy nomenao tolotsaina zay mba handiniky mba hamakafaka misy saotra Jesosy eo ho tahinany ny vahoakanao zay nanaraka ireo zay nanaraka ny direkta rehetrarehetra tompo ho tahinao mihoatra reto zanakao zay teto androany ho tahinao mihoatra nizaniza ihany koa Jesosy ampiatra ny lesona zay nizaraina teto dia ho tahinao mihoatra aoka tompony ny hery ara-panahy ameno tsiraray avy aoka niositra ara-panahy Jesosy hitoetra ao anatin'ny fosiny sainy tsiraray avy ary ho lasa vehivavy ilaina izy ho lasa lehilahy ilaina izy ho lasa lehilahy sy vehivavy mamokatra izy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no nambarako an'izany satria nao tompo le niteny hoe mahatony teny zay lokony vavan'ny mpanompony Andriamanitra misaotra fanamasinao amen zay revagna dia magnentagna antsika rehetrarehetra zany ho anao zay mbola tsy managna application Zoom mba mampidira Zoom agnaty telefôninao sendra tsisy ny anao dia ny zanakanao mpidiro dia mba amizay tsika mba miaraka agnatin'le lesona satria manomboka mba hizara zavatra ngeza be amintsika za atoato mba tiako atsika jiaby miaraka miainga engainy fanamasina mba anao mba lasa managna matakajavatra anao mba lasa mahay mahita vision amin'ny tontolo ara-panahy mba samy mba managna discernement daholo mba mandre zavatra avy amin'ny tompo zany revagna mba tiako ataonao dia mba midiry anao agnatin'le plateforme Zoom dia agny atsika no hitombo kokoa ao anatin'le izy raha isoarin'ny fanatitra ivavaka tsika tompo ho tahinany ny famafazana zay ataonay ho tahinany tompo ity fotoanandroany zay afanay manolotra ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy amen dia azadino rapitso manomboka amin'ny 7 ora maraina ny fifadikanana antsika eto manasa antsika mba ho tonga maro isaky ny azoma amin'ny 7 ora maraina eto amin'ny toerany ity tongava maro zany rapitso